Atao anatin'izay fiptoana izay dia nandefona ny resaka ny amin'ny fanondranana antsokosoko ireo andramena, zany hoe ireo harena ny Madagasikara. Tsy fantatra nefa hatreto hoe aloha ireo izay mbola mini manao izay fanondranana antsokosoko izay, na dia eo aza ny fandrarana hentitra dia hentitra natao ny fitondranana vaovao. Arak'izany dia sambo iray tanzaniana no sarona sy voasaka ny mpitandro filaminana teny amin'ny ranomasina tany feno arivo atsinana tany ny alahady teo. Bolabolana andramena mahatratra roa arivo no hita manodidina teo amin'n'ity sambo ity, oarantsika avy atrany sy ny fanazavana. Fantatra zao fa rehefa tsy avela miditra mivantana any Sina ireo azo sarobidy dia mitady lalana ao Afrika indray mba hanafenana ny fiaviany. Sambo tanzaniana iray ary no voatery nogiazina ny alahady hariva tokony tamin'ny enora tao Manankatafana, toerana 8 kilometatra ao avaratry feno arivo atsinanana. Saika rendrika ilay sambo araka ny fanazavana voaray ary nahitana bolabolana andramena 3.4 manodidina azy. Mitondra fanazavana amin'ny alalan'ny antso antarobi ny lehiben'ny tompatry ny zandarimarim-pirenena ao feno arivo atsinanana. De tao zany ny sambo anakiray lehibe zany rendrika zany sambo io atao amin'ny sisy tao amoron-dranony io Manakatafo io zany arendrika an'le lakana. De rehefa tonga tao moa zany de rehefa nay moa le lakana amin'ny ankapobeny zany sisy kakazo aloha agnatiny aloha raha isazagnina avy aty ivelany satria mbola somaly agnaty rano io le lakana. De eo amin'ny 200 metres miala io ny avion ndray zany misy bois de rose zany eo mipetraka zany eo bois de rose de misy bois de rose zany 200 metres miala avy eo. Satria zany natonga zareo ndesy ny araka n'le vaovao farany azonay tao avy agny Zanzibar zany le sambo io niala ka le araka n'le filazany zareo amin'ny ankapobeny zany commandant sambo zareo de hoe maty motera tampovoandranotagny io zareo de fesika teo de mbola zay zany le filazany zareo amin'ny ankapobeny fa le nkety moa mbola mandeha. Teratany tanzaniana ampolony no tao amin'ilay sambo ary no ainona sy natao fanadiadiana avokoa. Tafiditra indrindra ao anatin'ny ady amin'ny fanondranana andramena izao fahatratrarana izao, manao izany hetsika izany ireo tompona andraikitra any antoerana. Ay, mahakasika an'igny zany efa namory anay zany chef de région ty aminay tamin'ny vao tamin'ny lakamisy lasagna teo zany izy namory anay chef district ray manontolo tamin'ny région alandrofa commissaire jiaby de commandant de brigade de officier jiaby OPJ zany officier de police judiciaire rehetrarehetra teny magnalanjirofo zany de efa navoriny tao amin'ny salle de réunion région tao de entagnina zany zay mahazo vaovao mahakasika an'le toerana misy an'le bois de rose zany na localité io na transport de tonga de mampandre haingana de haingana de izy manao tapitra agny ambony agny araka n'le zava-misy zay zany le afatra napetany taminay. Hatreto de tsy fantatra ny tompon'ireo hazo ireo. Araka ny fanadadiana natao de misy ny milaza fa tahirina stoka nipetraka tao ireo nisy namoky ireo. Azo heverina fa na dia eo aza ny finiavan'ny fitondrana vaovao handrava ny fanondranana antsokosoko dia misy hatrany ireo mitady lalankafa handringanana ny harem-pirenena. Nanao toivakana ny fahatratrarana ireo sambo mpanondrana satria amin'izao fotoana izao dia hafantatra fa dia ao Afrika indray no mitady lalana ny sambo mba ny andramena moa izany ny andramena izay ondrana antsokosoko mba hahafahana manadio azy ireo na ilay atao hoe blanchiment tsy hahafahana mahafantatra ny fiavian'izy ireo avy atỳ Madagasikara.